Fight with emotion. Ino ma dikan'ny raha zegny ty temps anao fa avy eo mi-fight with emotion? Ça veut dire zegny miady amin'ny émotion zegny. Exemple zegny, antsika tamin'ny CG zegny, antsika mbala tamin'ny tanora, mbala vantony, antsika nagniry viavy tiantsika zegny. Tamin'ny fotoana igny zegny anao mi-fight with emotion hoe mandiniky zegny anao hoe sao de tsy ho tiany zaza igny zegny anao, sao de tsy ho tiany amin'ny fotoana zay. Imagine fa hoe négatif émotion zegny mandeha zegny, sao de, sao de, sao de, sao de, sao de pe lasa tsy tiany zegny anao avy eo. Donc zegny i sao de zay zegny négatif émotion am lefanao amin'ny positif émotion. Karakory araka atao magnampody izy amin'ny positif émotion zegny, volagninao sao de tiany zaza igny zegny, za mimoe zegny anao hoe sao de tiany zaza igny izy, tondrasako zao izy, amiako zao za mikoragna i raha toy aminazy. Karaha zay zegny ny mi-fight with emotion amin'ny tanora zegny. Fa amin'olo maventy zegny, raha ohatra ka anao zao ty zegny tsy ampy fitiavagna zegny agnatin'ny fiarahamonigny, mimalomaly fonareo isan'andro, sao de, sao de, sao de aleva onogno raha volaniko zegny, ataonao amin'ny positif sa ataonao amin'ny négatif zegny. Magnaraka zegny farany zegny, matetiky zegny olo jiaby mitsy amina vola zegny. Donc zegny izy koa zegny anao mbala agnatin'ny raha io, sao de, sao de tsy voaefa fondrotrano, sao de tsy voaefa facture, sao de tsy vo azonao, avadia amin'ny positif zegny, sao de voaefa raha io, sao de azonao, sao de, sao de, sao de zay zegny. Amin'ny teny anglisy zegny "what if" ao a, "what if", "what if" ao a, "what if" zay zegny izy. Donc zegny "what if" io zegny afaka avadikinao na amin'ny positif na négatif, fa azadigna zegny i olo jiaby hitanao mijeny script ambany hoe zegny "What if it is possible now? What if I am rich now? What if I am wealthy now? What if I am blessed now?" Azonao, what if you are mba ampangazambanao zegny "what if"-nao zegny. Avy eo azadigna mipartager amin'ny namanao aroa, telo, efatra agny zegny, fôtony i raha ty zegny fa niaignako, i raha ty zegny fa hitako, ary i raha ty zegny mila rasaigny amintsika génération amin'ny fotoana avaizo zao ty zegny. Fôtony fotoana avaizo zao ty zegny miazakazaka ny fotoana, ke anao zegny mila mirelax zegny anao, ahaizanao fa hoe tsara zegny fiainana ty zegny. Mbala namanao tery ty tany zegny ty amy magnaraka koa zegny atsika magnano misimisy. Peace and love.